Miaraban'ny fiangonana Tanasy Community efa any amin'ny farany herinandro fahatelon'ny fioboana isika izao eto Antananarivo dia manantena fa salama tsara ianareo sy ny ankohonanareo amin'izao fotoana sarotra izay misy amin'izao tontolo izao amin'izao fotoana izao. Tamin'ny herinandro lasitsika dia niaraka nijery salamo faraka amin'ny 20 ary ny fampaherezana ny raisitsika avy tao dia ny hoe asandrato ny masonao na hoe atipazo ny masonao dia mifantoha amin'ny tompo. Dia avy aloha zany hitarika hiteraka fideranan'Andriamanitra eo amin'ny fiainanao ary farany miaraka amin'ny mandrakizay ao an-tsaina. Dia mandritra ny herinandro vitsivitsika dia hiaraka hijery salamo maro samihafa vitsivitsy. Dia androany maraina ny salamo 570 no iarahantsika mijery. Dia raha manana baiboly ianao dia sokafy eo amin'ny salamo 570. Salamo nosoratan'i Davidy izy ity miresaka ny amin'ny hoe fahatalanjonana ny amin'ny maizan'Andriamanitra sy ny zavatra ataon'Andriamanitra. Dia zany lohatenin'ny afatra androany maraina, talanjona na hoe mahatahotra an'Andriamanitra. Ty salamo ity dia mirakitra ny ainan'i Davida ny fahatalanjonana lalina rehefa nisaintsaina ny maizan'Andriamanitra izy. Dia ndao ovakitsika ny lohateny sy ny teny fampidirana nataon'i Davida eto amin'ilay salamo. Salamo fideranan'Andriamanitra, fiderany Davida. Anandratra anao aho ry Andriamanitra mpanjako sy ankalaza ny anaranao mandrakizay doria. Ankalazanao isan'andro aho sy hidera ny anaranao mandrakizay doria. Dia mazava tsara ny lohateny eto hoe ty salamo ty dia salamo fiderana an'Andriamanitra nosoratan'i Davida. Dia eto am-panomboana eo amin'ireo 9 voalohan'ireo dia manao fanoloran-tena manokana Davida mahita an'ilay fehezan-teny hoe izaho dia anaratra anao aho. Intelo sika mahita an'io ato, hidera, anaratra, ankalaza an'Andriamanitra. Ilay teny hoe ankalaza dia midika hoe mankasitraka sy manambaratra ny hatsaran'ny zavatra anankiray. Tsy mitsahatra manambara sy milaza ny hatsaran'ny zavatra na olona iray. Dia toy izany koa ny zavatra tsapan'i Davida ny amin'Andriamanitra. Manana zavatra maro tiana holazaina ny amin'ny herin'Andriamanitra sy ny fahatsarany izy. Dia nataony nanoratra tononkalo fiderana an'Andriamanitra izy. Dia ity karazana tononkalo ity dia antsoina hoe tononkalo akrostika. Ny andalatsoratra tsirairay dia manomboka amina litera manaraka ny alfabeta hebreo. Alefa ho an'ny 9 voalohany, bet ho an'ny faharoa, gimel ny fahatelo, sy ny sisa sy ny sisa. Raha ny mariny Davida dia manoratra abidi akatra amin'izay da ny fomba fijeriny manoloana ny mahatalanjona azy an'Andriamanitra. Dia ankehitriny raha mamaky an'izany amin'ny teny anglisy na amin'ny teny malagasy tsika dia tsy tena mahatazana tanteraka an'io alfabeta io loatra. Fa raha ny marina ny nataony dia naka litera tsirairay avy izy avy amin'ny alfabeta dia nieritreritra fomba vaovao hanomezana fiderana an'Andriamanitra manomboka amin'izany litera izany. Noho izany amin'ny lafy maro dia fitambarana fankalazana sy fiderana maro no fangarongaro ho an'Andriamanitra ity salamo ity. Dia ao anatin'ny fihazahantsika hatakatra ny lafiny samihafa izay soratan'i Davida ao anatin'ity salamo ity dia manampy antsika ny mandamina andreo andinindreo hanaraka lohahevitra mba hanehoana ny manana lafiny maro sy mahatalanjona an'Andriamanitra. Dia samihafa ny fomba fizarazarany mpanao commentaire na mpaneho hevitra an'ity salamo ity saingy izao maraina izao dia hojerentsika manokana ny fomba nandaminan'ny Charles Spurgeon an'izany salamo izany manaraka lohahevitra. Dia ny zavatra mahafinaritra anahy izy ihany koa dia ny haiko hoe tsy lavorary ilay izy nefa mahafa-po ihany koa. Dia ny fanantenako dia ny fizarana azy tsikelikely amin'ireto fizarany reto dia hanampy antsika hatakatra ny ahalehibeany sy ny ahalalany zavatra lazain'i Davida. Ka noho izany toe-javatra izany dia andeha ho tohizantsika ny fizarana manaraka manomboka amin'ny 7 indray no vakitsika. Lehibe Jehovah ka mendrika hody rainy indrindra, tsy takatry ny saina ny fahalehibiazany. Ny taranaka rehetra dia samy hidera ny asanao amin'izay mandimby azy sy hanambara ny asanao lehibe. Ny lazany voninahitry ny fiandriananao sy ny asanao mahagaga no ho saintsainiko.
ny herin'ny asanao mahatahotra no ho tenenin'ny olona ary ny falehibiazanao no ho tantaraiko. Anona ny fahatsiarovana ny apen'ny fahatsaranao izy ary io ny fahamarinanao. Davida dia manambara ny laza sy ny voninahitr'Andriamanitra ao amin'ireo andinin'ireo. Ary alohan'ny tohizantsika dia misy zavatra roa tiako tsoahina avy amin'io andininy io. Tsikatra hoe ilay fehezany teny eo amin'ny andiny faefatra hoe ny taranaka rehetra dia samy hiderany asanao amin'izay mandimby azy sy hanambara ny asanao lehibe. Tena sary mahafinaritra izany, taranaka iray mizara sy mampita ny hafanampony sy ny firentam-pony sy ny fahatalanjonany ny amin'Andriamanitra ho an'izay mandimby azy. Any fomba firesahany ny asa sy ny asa lehibe nataon'Andriamanitra. Dia mahatsiaro an'ny Timoty faharoa toko voalohany andiny fadimy ako epistily nosoratan'i Paoly ho an'ny Timoty izy ity, dia milaza hoe fa nisy nahatsiarovako ny finoana tsy mihatsara velatra izay ao anatinao, izay nitoetra taloha tao amin'ny Loiza renibenao sy Eonika reninao, ary matoky aho fa ao aminao koa izany. Tena sary mahafinaritra ny finoana ao amin'Andriamanitra izay mifindra amin'ny taranaka sy ny dimy izany. Zao ihany koa dia mahatsiaro fianakaviana ray ao amin'ny fiangonana misy atsika tena hoe manao tsara n'izany zavatra nolazaiko izany. Ny ray aman-dreny miresaka momba an'Andriamanitra amin'ny zanany, ny zanaka misafidy anara-Dian'i Jesosy Kristy ary nanaiky hiroso amin'ny batisa. Dia fampatsiahivana ho antsika ray aman-dreny ihany koa izany, za koa ao anatin'izany, mba hanao an'izay azontsika atao isika hizarana an'izany hafanampo, firentam-po sy fahatalanjonana amin'Andriamanitra izany ho an'ireo zanantsika. Sady mahatsiaro ihany koa nefany fa Andriamanitra irery ihany no afaka mampietsika mikasika ny fon'izy ireo mba hatoky azy sy handraisan'izy ireo ny famonjena. Ny faharoa tiako tsimpiana eto dia ilay teny hoe ny rehetra dia arahan'ilay hoe izao dia. Ohatra amin'ny andininy fahadimy dia hitantsika hoe ny taranaka rehetra dia anambara ny lazan'ny voninahitry ny fiandriananao ary ny asanao magaga no ho saintsainiko. Andininy fahaenina, ny herin'ny asanao mahatahotra no ho tenenin'ny olona ary ny falehibiazanao no ho tantaraiko. Hitanao ve ilay izy manambara izy ireo ary izao hisaintsaina, ho tenenin'ny olona izao hitantara. Eto Davida dia maneho amintsika fa io fahatahorana an'Andriamanitra dia tetik'asan'ny fiarahamonina. Indraindray mety sarotra ilay hoe mahatahotra an'Andriamanitra raha amin'ny herin'ny tenanao. Mety hiezaka maka ny baibolinao ianao, mety hiezaka hiaino ira fiderana, kanefa ianao mahatsapa hoe misy fahabangana ihany. Dinio ilay fiaraha-mientana eto, ny sasany miteny, ny hafa kosa miaino sy misaintsaina an'izay voalaza. Ary ireo izay misaintsaina dia manambara ary ny hafa dia miaino na mandre. Izany dia mitranga ao anatina fiarahamonina, misy fiombonana amin'ny mpino hafa ao amin'ny Kristy izany. Zao manokana tena tiako ilay mitokana miaraka amin'Andriamanitra vao maraina, mamaky sy misaintsaina ny soratra masina, mandany fotoana mivavaka amin'Andriamanitra. Miaino ira fitsaoana ihany koa mety fomba hafa ahatsapanao ny fanatrehan'Andriamanitra. Fa misy zavatra lalina kokoa noho izay nefa izay nalamin'Andriamanitra ny amin'ny fiarahana amin'ny mahafiangonana, fiarahana mihira, miara-manambara ny fahamarinan'Andriamanitra ary avy eo miaraka miaino ny ten'Andriamanitra. Amin'izao fotoana izao nefa noho ity coronavirus ity dia voasakany isika tsy hiaraka, fa rehefa miverina misokatra daholo ny zavatra rehetra dia mampirisika anao hanao laharam-pahamehana tsy tapaka sy tsy miovaova ny fiarahana miangona amin'ny fanarahana an'Andriamanitra. Tena zava-dehibe ny fiarahantsika miangona. Betsaka amintsika nefa miaina tsara n'izany tsy mahafoy ny fiaraha-miangona. Fanamariana kely fotsiny afaka miaina amin'io zavatra io isika mandritra n'izao fioboana izao amin'ny alalan'ny fakana fampaherezana avy amin'ny finoan'ireo izay efa nialohantsika. Ilay hoe izy ireo eto dia mety hoe ianao mamaky biografia an'ireo lehilahy na vehivavy ny finoana. Tamin'ny herinandro lasa teo za dia nanomboka namaky biografia na misionera mpitsabo tonga teto Madagasikara tamin'ny taona 1900. Mety hoe mamaky boky na teolojia nosoratan'olona azo atokisany ianao
sy malaza amin'ny finoana zay efa ny alohantsika ihany koa reo olona efa tao alohantsika. Mety hanokatra ny masontsika ny amin'ireo momba an'Andriamanitra, fo mainka mety ahatonga antsika hitombo amin'ny fahatahorana sy ny fahatalanjonana amin'Andriamanitra ny fanaovantsika an'izany. Rehefa mandinika ny Rachel sy ny ray aman-dreniko sy ny dadabe sy ny bebeako sy ny finoan'izy ireo sy ny fiantraikan'izany eo aminay, dia tsarovy ihany koa tsy hoe avy any ambony makany ambany fotsiny le izy, fa mijery ireo efa nahavita teo aloha ihany koa isika. Zany hoe mianatra avy amin'izy ireo isika, miaina avy amin'izy ireo isika. Dia tsarovy ihany koa fa ny andraikitra ao amin'ny ray aman-dreny na amin'ny maha-olon-dehibe amin'ny finoana anao ao amin'ny fianakaviana, miara-belona sy miara-miaina amin'ny olona ihany koa ianao ao a. Mety ianao no miaso ny tarika ny ankizy sy ny tanora ao amin'ny fianakaviana mba hikatsaka an'Andriamanitra sy ho talanjona amin'Andriamanitra mandritra an'izao fanamby atrehantsika izao. Tendao toizantsika ny famakiana ny soratra masina ao amin'ny Salamo 520 manomboka amin'ny 19. Mamindra fo sy miantra ny tompo, maharo-po sady be famindrapo izy, manisy soa ny rehetra ny tompo, ary ny fiantrany dia eny amin'ny asany rehetra. Tompo, midiranao ny asanao rehetra ary misaotranao ny olonao masina. Ireo andinindreo dia miresaka ny amin'ny fahatsaran'Andriamanitra. Ho an'ny sasany amintsika dia mety efa renao matetika ilay 15 satria mitohy amin'ilay fanambaran'ny tompo tamin'izy nandalo teo alohan'ny Mosesy ao amin'ny Exodosy 4:30 manomboka amin'ny 9 sy ny 7. Dia hovakintsika izay soratra masina izay. Ary Jehova nandalo teo anatrehany ka niantso hoe Jehova Andriamanitra mamindra fo sy miantra, maharo-po sady be famindrapo sy fahamarinana, mitahiry famindrapo ho an'ny olona arivo mandimby, mamela heloka sy fahadisoana ary fahotana. Ireo andinin-tsoratra masindreo dia midira ireo hatsaram-panahy, feno hatsaram-panahy an'Andriamanitra ary mampatsiahy antsika fa manetsika ny zavaboary rehetra sy ny vahoaka an'Andriamanitra mba hidera sy hankalaza azy izany. Toizantsika ihany ny famakiana ny teny amin'ny 120. Milaza ny voninahitry ny fanjakanao izy sady miresaka ny herinao, mba hampahafantarana ny zanak'olombelona ny herinao sy ny haben'ny voninahitry ny fanjakanao. Fanjakana mandrakizay ny fanjakanao. Eto Davida dia manoratra ny amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Rehefa mieritreritra ilay teny hoe fanjakana isika dia mieritreritra faritany ara-jeografika izay voamarika sy voafetra mazava araka ny frontière ilay izy. Fa eto ny teny hoe fanjakana dia midika hoe fanapahan'Andriamanitra ny zavatra rehetra n'izao tontolo izao ao anatin'izany. Raha ny marina dia ny univers manontolo na hoe ny tontolo manontolo dia Andriamanitra no manapaka sy mifehy amin'ny zavatra rehetra. Dia toizantsika ihany ny famakiana ny teny eo amin'ny 17. Fanjakana mandrakizay ny fanjakanao ary hatramin'ny taranaka faramandiby ny fahefanao. Ny tompo manohana zay rehetra lavo ary mampitraka zay rehetra mitanondrika. Ny mason'izao rehetra izao miandrandranao ary manome azy ny aniny amin'ny fotoanany ianao. Manokatra ny tananao ianao ka mahavokisoa sy ny zava-mananaina rehetra. Mahavokisoa ny zava-mananaina rehetra. Eto Davida dia talanjona ny amin'ny famatsian'Andriamanitra indray. Ny famatsiana dia ny fahendrena sy ny fikarakarana raisin'ny olona rehefa mitantana ny harena. Io ilay hoe fiarovan'Andriamanitra izay mpiary izy. Ireo andinindreo dia milaza ny fahatokian'Andriamanitra amin'ny zavatra rehetra noforoniny. Dia tiako manokana ny saintsaina matetika ny 120 fihetsika tsy manam-paharoa tahaka ny tian'Andriamanitra tompontsika ity, manokatra ny tanany kanefa ao anatin'izany izy dia manome fahafaham-po sy mahavokisoa ny zava-mananaina rehetra. Tena manompo Andriamanitra lehibe tokoa tsika ry havana. Ao amin'ny 17 indray hovakintsika. Marina ny tompo amin'ny lalany rehetra sady mamindra fo amin'ny asany rehetra. Ny tompo dia eo akaikin'izay rehetra miantso azy dia izay rehetra miantso azy marina tokoa. Anefa ny faniriany izay matahotra azy izy ary ihany fitarainany ka amonjy azy. Miazo izay rehetra ty azo ny tompo fa ny ratsy fanahy rehetra kosa dia aringany. Eto Davida dia talanjona ny amin'ny famindrapon'Andriamanitra. Dera ny fahamarinan'Andriamanitra izy. Ny fahamarinana dia ny kalitao ara-pitondratena na ara-drarina ary ray amin'ireo toetra an'Andriamanitra izay naseho ny Baiboly.
ny fahamarinana. Ankehitriny a ty salamo nataony Davida dia maneho antsika fahamarinana ao anaty fienjanana. Amin'ny lafiny iray ny ankamaroany zavatra nosoratany Davida amin'ity salamo ity dia manambara fa lehibe mahery ary masina Andriamanitra, saingy amin'ny lafiny iray koa dia hoe akaiky sy be fiahina ary tsara fanahy izy. Ahoana no ahavitany izany? Ahoana no anaovan'Andriamanitra an'izany? Raha lehibe sy mahery izy ary masina, ahoana no ahafahany ho akaiky antsika? Mpanoty isika ary tsy maintsy manasazy ny ota izy satria manelingelan'ny fahalavorariany ary mandika ny fahamarinana izany fahotantsika izany. Betsaka ny olona eto amin'ity zao tontolo zao ity no manana fiheverana an'Andriamanitra ho lehibe sy mahery ary masina fotsiny ihany. Tsy feno fahatalanjorana izy ireo raha mieritreritra azy fa tahaka ny hoe mahita an'Andriamanitra toy ny olona anankiray any an-danitra izy miaraka amina tsorakazo lehibe, miandry an'izay amelezana sy anasaziana ny olombelona fotsiny. Dia betsaka ny miaina mpahataorana toy ny hoe rehefa nandika ny fitsipika dia hiarany zavatsarotra sy mijaly mahazo fijaliana avy any ambony satria tsy nahatanteraka ny fitsipika. Betsaka ny olona mpivavaka na mpanaraka fombafomba azy izay nanolo tena hiaina amin'ny fomba izay sady manantena ny anaraka ny lalàn'Andriamanitra, nefa na izany aza matetika dia feno fisalasalana, feno tahotra na feno fanahiana koa ny fanahiny. Amin'ny lafiny iray raha akaiky sy be fiantrana izy ary tsara fanahy, mampiseho tsy fahitsiana izy raha tia antsika na dia ao anatin'ny tsy fahatanterahana ary isika. Olombelona mpanoty isika. Ahoana ny fomba hanatona ny akaiky antsika sy tiavany antsika tahaka ny ataony? Tavela amin'ilay fienjanana sarotra vahany isika. Iza amin'ireo roa ireo no marina, iza no andresy. Ny tena marina dia samy an'Andriamanitra izany. Ao amin'i Jesosy dia voavaha io olana io, mahay, masina sy tonga lafatra Andriamanitra ary be fitiavana sy tsara fanahy amintsika tamin'ny fametrahany ny sazan'ny fahotantsika teo amin'ny Jesosy Kristy. Rehefa nandolo sara ny fahotantsika tamin'ny fahafenoana sy nampita nanome antsika ny fahamarinana ny Jesosy Kristy dia mitoetra ho mahery sy masina izy nefa akaiky, miha ary tsara fanahy amintsika ihany koa. Izy no Andriamantsika izay maniry mafy mba hifandraisantsika manokana. Izany ny filazantsara, izany ilay hoe vaovao mafaly. Ny fahatakarantsika ny zavatra nataon'i Jesosy Kristy tamin'ny alalan'ny fahafatesany sy ny fitsanganany tamin'ny maty dia azontsika ny fahalalana an'Andriamanitra tahaka ny nosoratan'i Davida. Mahery, matanjaka ary masina ary koa akaiky mikarakara ary tsara fanahy izy. Ary noho izany novakitsika io tononkalo izay nosoratan'i Davida Mahatsalanjony io, lehilahy ray izay ny fahatahorana an'Andriamanitra nosolika nanosika azy teo amin'ny fiainana. Niaina fiainana tena lehibe tokoa Davida, fa inona no tao ambadika tao? Fijery talanjona sy natahotra ny amin'Andriamanitra. Nofarany Davida amin'izao teny izao ilay salamo 120. Ny fiderana ny tompo no tenen'ny vavako ary aoka ankalaza ny anarany masina mandrakizay bory ny nofo rehetra. Charles Spurgeon dia manentana antsika handray ny salamo nataon'i Davida ho modely ary hanao an'izany ho fiderahantsika manokana arak'izay azo atao. Miankohaka sy talanjona amin'Andriamanitra ary maneho izany amin'ny fomba fiderahantsika manokana toy ny hitantsika ao amin'ity salamo ity. Ahoana ny aminao? Fiainao an'izany fahatalanjonana izany ve ianao? Efa lasa zavatra mahazatra anao loatra ve ireo zavatra momba an'Andriamanitra? Mety efa mankaleo anao ve izy? Efa zatra loatra ianao. Dia raha izany ianao dia eo amin'ny toerana mampidi-doza ianao. Mamaky boky antsoina hoe Antso mampidi-doza nataon'i Paul Tripp ako. Fizarana faharoa amin'ilay boky ny ampatelon'io boky io iray manontolo dia miresaka ny hoe ny loza teraky ny tsy fahatalanjonana sy ny fanadononany mahizy an'Andriamanitra. Ry fiangonana Tanasity, ianareo izay miaino an'ity hafatra amin'ny internet ity, aza vela hiala, aza vela handositra ny fahatahorana ao an'Andriamanitra. Ny fahaizan'i Davida nanoratra de A à Z amin'ny fahalehibiazan'Andriamanitra dia tokony ampahery sy hanosika antsika amin'ny fahatalanjonantsika amin'Andriamanitra.
Ary Davida dia tsy vitany hoe mahalala fa lehibe Andriamanitra ary hoe any alavitra any fotsiny izy, fa ny tenany manokana dia mahalala ny mahakaiky sy ny hatsara-panahin'Andriamanitra. Antso an'ny kristianina rehetra zany tsy hahafantatra sy hankafihan'Andriamanitra tahaka ny maro fotsiny, fa ny tena hahafantatra azy sy hankamamy azy manokana mihitsy. Manokana fotoana ao amin'ny soratra masina ary aoka hery ianao avy amin'ny finoan'ireo izay efa nialohanao. Fantaro izay manosika anao ho talanjona amin'Andriamanitra dia katsao zany. Jereo inona ny zavatra mahatonga anao hitodika ho gaga amin'Andriamanitra dia katsao zany. Manatona olona vao manomboka mandray filazantsara matetika zavatra mampahery foana maheno olona nandray an Jesosy voalohany hoe nandray an Jesosy izy resy lahatra ny filazantsara izy, zavatra mampienjim-po zany. Miaray ihany koa amin'ny olona izay efa voaova sy hovaina amin'ny fahasoavan'Andriamanitra izay manova avy amin'ny voninahitra makamin'ny voninahitra. Avy eo koa miarah amin'ny olona izay efa hitany hoe novain'ny fahasoavan'Andriamanitra amin'ny fiainana. Arengany isika ho toa an'i Davida ilaza hoe nimolotro hanambara fideranan'Andriamanitra. Vao miteny ny vavanao dia fiderana no mivoaka avy ao. Ndao hiaraka hivavaka isika. Andriamanitra mifona aminao zahay raha indraindray izahay varimbariana dia mety efa tsy talanjona, mety tsy matahotra anao intsony izay teo amin'ny fiainanay, dia hifona anay aminao zany Andriamanitra. Mamondrafo aminay noho ny amin'izany mety efa lasa zatra loatra izahay ka lasa variana izahay dia tsy talanjona ny aminao intsony. Mangataka Andriamanitra mba ianao no hanampy anay mba hiverina ho gaga sy ho talanjona ny aminao izahay. Vao mijery izahay dia ho talanjona hoe wow, lehibe ianao, wow, tsara ianao Andriamanitra. Dia Andriamanitra raha nijery an'ity salamo ity izahay dia mangataka mba ianao no hampianatra anay, hampio izahay Andriamanitra mba hiaina, hampiasa an'io salamo io ataonay ho modely Andriamanitra. Mbe ho fantanay aiza ho aiza ny toerana misy anay ao anatin'izany fahatahorana sy ny fahatalanjona anay aminao zany. Mba ho feny fahatsapana tahaka ny niainan'i Davida izahay, hoe raha saina mitanisa ny fahatsaranao izahay dia manana teny maro hanamarana an'izany fahatsaranao zany Andriamanitra. Dia engany izahay Andriamanitra mba ho tonga amin'ny toerana ihany koa izay hoe hanambaran'ny vavanay ny fiderananao Andriamanitra. Dia amin'ny anaranao Jesosy nanaovanay an'izany vavaka izany. Misaotra Tompo. Amen. Misaotra betsaka dia mirary tontolo andro mahafinaritra ho antsika rehetra.